Sosialy kosa indray, zaza sahirana miisa 355 no sanin'ny Akany Fitahiana. Misedra olana anefa izany akany izany amin'izao fotoana izao satria dia voatery hiala amin'ny tany misy azy ireo ity akany ity. Misy ny hetsika fitadiavam-bola izay hotanterahan'ny akany etsy Mahatony. Mitondra fanampim-panazavana moa Andriamatoa Herivelona Alix. Ny Akany Fitahiana moa dia centre izay mikarakara ny zaza sahirana ary ny zaza kamboty eto Madagasikara fa ny sampana anankiray lehibe moa izany na ny centre mère dia eto Akorondrano izay manana ankizy eo amin'ny 355 eo ankehitriny dia tojo olana tokoa araka ilay voalazan'ny teninao teo izany satria ilay tany izay nisy ny Akany Fitahiana ankehitriny moa izany dia lasa lasa nisy tompony an, dia nesorin-dry zareo teo amin'io tany io ny akany fitahiana. Dia noho izany izany mba ho fanavotana an'ireo ankizy ireo mba tsy hiverina any an-dalambe indray satria au moins lasa misy ankizy 355 izany an lasa hiverina any amin'ny fototra tahaka ny tamin'ny voalohany indray izay efa 10 taona no namondrena azy ireo an. Dia izay indrindra ny anton'ilay soirée rahampitso an mba hanaovana ezaka izany an hividianana tany ho an'ny centre Akany Fitahiana mba ahafahana manangana école ho an-dRareo. Ny asiana ny toerana moa, asiana an'io hetsika io an, dia any Mahatony eo akaikin'ny arrêt an'ny 150. Eo izany no misy anazy any Mahatony. Ny mampiavaka an'io soirée io amin'ny soirée rehetra dia nomena thème moa izy io hoe révéler les talents des enfants de la rue. Izany hoe fampisehoana ny talentan'ireo ankizy ireo, anisan'izany ireo manao oeuvre d'art tahaka ny hosodoko, taozavatra, ao ihany koa ny momba ny talentan'ny fakana sary, ao ihany koa ny momba ny resaka dihy, ao ny vako-jazana, ao ihany koa ny dihy zato- dian'ny zatovo ankehitriny sy ny maro hafa ihany koa. Dia anisan'izay moa izany no tanjona ao anatin'ilay soirée io izany hoe Voalohany dia ampisehoana ny talentan'ilay ankizy, ary anankiray faharoa ihany koa dia hetsika mba hitadiavana fomba ahafahana manampy azy ireo izany amin'ny ara-bola. Dia ankoatran'izay ihany koa moa izany dia misy ny fahafahan'ny olona afaka manome fanampiana izany ho an'ny centre mivantana izany sy mihaona ihany koa an'ireo ankizin'ny centre ny rahampitso. Ny anankiray voalohany aloha izany dia manantona ny centre Akany Fitahiana mivantana eo tsy Akorondrano, eo akaikin'ny Galana, na mankany amin'ny birao any Mahatony, eo akaikin'ny Ariane 150. Na ihany koa afaka azony atao ihany koa ny manao paiement en ligne izay mi-connecter ao anatin'ny tranonkala na site web www point centre point mg. Dia misy lien avy hatrany izany eo ao anatin'io site io izay mi-transferer any amina site anankiray izay antsoina hoe Indiegogo izay ahafahan'ny olona manerana an'izao tontolo izao izany manome fanampiana ho an'ny centre zany an, afaka mitsofoka ao anatin'io site io izy, ka ny dikan'izay zany hoe mi-cliquer ao anatin'ilay site www centre point mg izy an dia afaka avy hatrany tafiditra ao anatin'izay.